riva o kamalagasy faly niarabana reo ny tenako tonga eto amin'izao fandaharana tsy maleon'ny sampona izao fandaharana miompana manokana amin'ny fahalalana mifanehon-kevitra sy ny famakafakana ny fitaombita zava-doza no nitranga fa tsy tapopoka hoe Lasaise Benson izy ny mpanolotra ny fandaharana tsy maleo sampona araky le fandaharana voalohany efa nalefantsika tamin'ny sabotsy lasa teo iny ny zavanisy a dia marobe ny fandrahonana azony ary raha ny sms zay nalefany taty amin'ny mpikambany mle dia nisy andian'olona mihitsy tonga tao an-trano misaiky isambotra azy Aise Benson maninona no atao an'izany a ny resaka fahalalana maneho hevitra sy ny fahalalana amin'ny teny eto amintsika izany manana tombontsoa amin'izao zava-misy zao dia te ilaza ihany izahay hoe mety vokatra ilay fijerevantsika rehetra n'ilay video voalohany ilay fandarana voalohany izay miisa hatrany amin'ny 50,000 vue ilay fandarana tsy maleo sampona voalohany ary tsy latsaky ny eninjato a ny olona mifampizara tamin'ny tao anatin'ny tambazotra internet tamin'ny facebook isaorantsika rehetra satria mahaliana ny tsy maleo sampona raha izany fa ny anankiray tiana resahana dia hoe tena resy ary tsy mbola nahavita skory tahaka izany mihitsy a nyreny ny ty fandaharany ity ny fitombita izay hatolotry ny filohan'ny repoblika ary inona fa mbola itoy foana ny fandaharana na dia eo ary izay sakatsakana maro samihafa inina tao amin'nyity fandaharana tsy maleo sampony ity eo amin'izay tsy fanajanany zon'olombelona sy ny fahalalana maneho hevitra izay indrindra hitantsika ny vaovao tamin'iny faraparan'ny herinandro iny fa tany ny tena ny antefanyny maso ny mpanara-baovao rehetrarehetra ny zava-nisy teny mahamasina sy ny tsy fahafahan'ny mle nanao ny etsika ho an'ny fa etsika ho fankalazana fanamarihana ny faheritaona izay nandaniana sy nampiarana n'ilay lalàna izay mamony ny fahalalana maneho hevitra ny zavatra nahagaga ihany koa dia hoe ny filohan'ny repoblika raha ny fandaharam-potoanany dia tokony tamin'ny zoma ny resaka momba ny fahalalana maneho hevitra io gagytsika menakavy a fa resaka momba ny tetikasady filohan'ny repoblika noho ny resahany tao tsisy resaka momba n'izay fahalalana maneho hevitra izay natao hatrany mety ho fivadian-draharaha momba ny fahalalana maneho hevitra tetao tanynarivo renivohitra ny filohan'ny repoblika raha ny fahitana azy fa ny anankiray ihany ko a misy ny fivoriana izay natao any genève iresahana momba ny zon'olombelona isan'ny voaresaka manokana mikasika an'izany madagasikara ary dia nanaovany amin'isy ty patitra hoe ohatrany ahoana ny fahitany izao tontolo izao ny iraisam-pirenena an'izany fahalalana maneho hevitra izany izay mbola manamafy foana ny tolona ataontsika hoe aleo alalaka ny fahalalana maneho hevitra aleo hiteny izay zavatra everiny sy fantany fa tokony ho resahana sy tokony ho fantatry ny vahoaka ny mpanao gazety sy rehetrarehetra izay miserasera eo amin'izay tontolo ny fifandraisana sy ny serasera izay ary ahantsika aloha ny tatitry ny amnisty international votoatiny izany tatitra izany mazava ny vokatry ny tatitra tokony hajanon'ny fanjakana ny fanenjehana amin'ny fitsarana deloka ireo olona mpampiasa amin'ny mpilaminana ny zon'olombelona ary tsy ampiasaina amin'ny fitsimponana ny mpanao gazety sy ny mpiaron'ny zon'olombelona amin'ny fitsarana ny fanamarian'io dia niainga avy amin'ny fampiarana ny lalàna momba ny serasera izay efa nyadivan'ny mle fa eo ihany koa ny fampiarana ny lalàna mikasika ny cybercriminalité hatrany ampenoany dia nataon'ny fitondrana rajonary mampiana lasibatra sy fahavalo ny mpanao gazety niady ho amin'ny fahalalahana akoatra ny fampiroroana dia nampiasaina ny fahefampanjakana nampenana ny vava nampiasaina ihany koa ny vola mpanao gazety maro no nanjaryny ampitany ony tsy nataty ny fofony tongolon' ejipta tsy ampony tatitry ny amnisty international ny fampiaran'ny fanjakana tan-dalàna maro ireo olona amboniny tsy azo kitikitihana noho ny fifandraisany manokana mitondra ny firenena amin'izao fotoana tsy maty manotany betsaka mangony fotsiny hoy ny amnisty international no misary vokatry ny fahantrana miopapana misy ankehitriny tena hoe miemotra any amin'ny toerana sy tokony isy azy a ny toeran'ny madagasikara ary ataon'ny iraisam-pirenena resaka tahaka ireny ny firenentsika amin'ny tsy fanajana ny zon'olombelona tsy fanajana ny fahalalana maneho hevitra sy ny fahalalan'ny asa fanaovana zety
Ni rarata ne sacabau zai ni amelu anciu tau na tin canto se nu isan ni na pa fatata zo fatat sun besat malu fatat sot tulzau dimbolat simisi tuien masava we hinna ni faranti ni amnesty international zai bola matunga zica we sa mai si tuiza nan tulla arts mai sutatar nan tanzuna ten falalana mani wevt amni erun takan zaua minuna fat mai si Isi fan van arc în tocunuizia, ni fan dar arățică, am fan ațarană, zăi, să mai stupună tău, să o zică reita, n-an arcă în fan dar arăn, n-a tam televiziunna, în gen să zică ni tam bazută țira sera ni internet, isa carazene, m-am miftona nou, ni să mai leu sampun, am ni el în tacă în zau, e tundra în valchiafata, atun în fluon republic, m-a căsită ca tupcă.